Dia ny fandaharana Météo indray no mandroso ao an-tokantranonao amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Ambany ny tsindrin'ny atmosfera, izany hoe ho maina ny andro amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia andrahona ny andro ny aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa aorianan'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritr'i Melaky aty. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hibaliaka be ka be masoandro manerana Nosy, hahazo orana kosa amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty Antalaha sy Analanjirofo aty. Fanao endrika tandrifin-drahona izany ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, torak'izany ihany koa ny aty amin'ny atitany Melaky aty. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso. Ny ambany indrindra dia 14 degré celsius hitantsika aty Vakinakaratra aty. Eo amin'ny 16 degré celsius eo kosa ny aty Analamanga sy ny ho anareo any Fianarantsoa any ary ho an'ny morontsiraka dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo ho eo. Ny ambony indrindra kosa indray dia any amin'ny 34 degré celsius ihany hitantsika aty Antsohihy ary ho an'ny faritry ny afovoan-tany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Raha hiampita ranomasina ary ianao dia omena anao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy ny nosy manodidina. Hibaliaka be ny habe-masoandro any Paris, Maurice, La Réunion ary Johannesburg raha toa ka andrahona ny andro any Nairobi. Ho avy ny orana any Seychelles, hifandimbidimby eo ny rahona sy ny masoandro any Bangkok ary hahazo orana tandrifin-drahona kosa ny any Milan sy Comores. Dia izay indray ary no azo ambara tamin'ity alina ity e! Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko!